Miarahaba antsika rehetra izay manaraka ny fandaharana Tsy Mahaleo ny Sampona amin'izao fotoana izao. Eto aho dia manararaotra milaza amintsika tsirairay avy fa tamin'ny alatsinainy teo, enina novambra, izay nataoko ihany koa ho fidiran'ny mpianatra dia nankalaza ny tsingerinandro nahaterahako ny tenako. Izay tena nahafinaritra ahy satria ilay mpanampy hatraminay izay niasa nandritra ny telo volana no nanolotra fanomezana voalohany ho ahy. Ny fanomezana nomeny tamin'izany moa dia nolazainy hoe, Omeko gâteau ianao Monsieur le Président, omeko gâteau ianao Monsieur le Président. Inona moa izy nareo ilay fanomezana? Ary kay Keky na 1500 an tery am fasan karana satria nanao vacances kely izy an noho ny pesta. Neny ramatoa moa dia fanomezana hafa kely ny azy satria dia mananasy milanja telo kilao. Tsy mbola nahita mananasy ohatr'izany aho re olona. Telo kilao ny lanjan'ilay mananasy. Dia hoy izy aho taminy hoe, oh aiza ny hangezana mananasy? Sady noraisiko ilay mananasy dia notetehana dia natao jus te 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 hitantarantsika ny sombisombiny kely ihany ahako. Izay ihany koa no ialohavan'ny resaka izay foto-dresaka ho resahantsika ao anatin'ny fandaharana Tsy Mahaleo ny Sampana. Isantarantsika aza ary dia misaotra avy hatrany an'ireo mpandraharaha ny tenako izay niady tamin'ny resaka pesta. Ny tena marina dia nanampy anareo tamin'ny ady tamin'izany pesta izany. Efa malaza moa isika amin'io resaka io. Tsy io resako lava be iny fa ny resaka delestage ihany koa izay tsy nikely soroka ianareo fa dia nanatanteraka ny ady amin'ny delestage. Mahafinaritra izany ary dia nitehaka ho anareo ary aho satria io anie niresahako tamin'ny propagande e, na ilay hoe fampielezan-kevitra, ny hoe ao anatin'ny telo volana dia ho foana ny delestage. Izy koa moa samy manana ny telo volany, ao no miresaka an'ity telo volana ity ho telo taona. Samy manana ny azy, ao ny telo minitra. Fa ny telo volako an dia alao ho ahy samirery ihany izany. Nisy an'iny resaka iny an izay niresahako tamin'ny propagandy. Manana archive an'iny ve laisany ry teknisiana? Alefaso ny laisany izay archive izay. Fa ilaintsika ny mijery an'izay archive izay ary tena ilaintsika ny miresaka an'izay telo volana nanambarako ny fanafoanana ny delestage izay. Alefaso vetivety izay. Vitanao ve ny mitondra vahaolana mikasika ny zavatra mahavaivay ny Malagasy dia ny herinaratra? Io na ny opérateur économique na ny olon-tsotra isan-tokantrano dia samy sahiran-tsaina amin'ny resaka herinaratra izany, na ny vidiny izany na ny rano sy ny fisotro izany satria ny eto Tananarivo ary dia be dia be ny olona mbola manjaka. Faharoa manaraka an'izay, ianao ve afaka mametra paikady ahafahana mifehy fidangan'ny vidim-piainana farafahakeliny mba tsy hisondrotra intsony na tsy hiresaka afa-tsy ny solika ary tsika? Fa ny maika amin'izao fotoana izao dia ilay hoe ahoana ny resaka délestage, za koa dia milaza fa raha izaho no filoham-pirenena, volana vitsivitsy Efa zatra an'le telo aho moa dia dia le telo voalazako ohatran'izao am'le Zay mihitsy ny jery Isa masina telo manko telo andro isa telo herinaratra telo volana. Ah, tsy telo taona kosa. Ah, ah, tsy telo taona kosa aloha e. Ah, ah. Fa ndeha ataoko hoe mitelo volana eo an. Telo volana nametra kely dia ho voavahako. Resaka délestage. Manerana Maheno anao ny olona amin'izao Maheno fotoana ny izao olona. hera vaovao a. Telo na enim-bolana ary farafahatarany. Mm. Telo sa Telo volana. enim-bolana aloha aleo hazava tsara mihitsy. Telo sa enim-bolana ohatran'ny mitombo ny Ah, izany. zao le izy e. Tsy mitovy ny ny amahana an'le izy a amin'ny faritra maro samihafa. Raha ny eto Antananarivo zao dia mila any amin'ny enim-bolana any ho any le izy. Satria ange ny zavatra ilaina eto Antananarivo a, tsy kely e. Ny farafahakeliny ilaina amin'izao fotoana izao a, mila any amin'ny 30 mégawatt any zany. Zay zany ny farafahakeliny a, izay ilaina amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny resaka fandrarana tamin'ny diako tany ampitan-dranomasina, manamarika an'izany ny tany Italia, Roma, dia ny nampanentanan'izy ireo fa afaka manampy ny tantsaha malagasy eo amin'ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana. Anisan'ny zavatra mahafinaritra izany. Mahakasika an'izay diako any Italie izay ihany dia anisan'ny zavatra nahagaga anah ny zavatra nataon'i Wake Up Madagascar ny amin'ilay fanomezana an'ilay mari-boninahitra honoris causa. Lazain'izy ireo manko fa tsy izy indray anie leretsy ilay diplôma izay nomena anah e. Lazain'izy ireo fa tsy araka ny tokony ho izy ilay izy. Zavatra mahagaga izany. Te hilaza koa anefa anie fa tsisy Maurice koa moa ny anarako e! Tsy Maurice koa za an, fa Martial no ao anatin'ny anarako. Variana manko isika amin'ilay hoe Hery Rajaonarimampianina fa mbola misy Martial an! Tandremo sao adinonareo izay fa misy an'izay an ny anarako. Lava be moa iny anarako iny ary za aza teneniko anareo fa tamin'ny nanao CEPE dia tsy nahatadidy hoe aiza ka hatraiza moa ilay anarana na dia efa nampianatra teny Ankatso aza dia tsy tsaroako velively iny anarako lava dia lava iny. Manaraka izany dia anisan'ny lesoka ihany koa ny ataon'i Bary kely. Izy mihitsy, izy mihitsy, sûr aho fa izy mihitsy no nampijoboka anah tao anatin'iny. Izy sy i Malok'ily. Zareo roa no nampilatsaka anah tao anatin'iny zavatra iny. Te hiteny aho, te hiteny aho hoe inona ary ity ataon'i Bary kely ity, nefa izy an lava dia lava, dia aleo ataoko hoe Bary lava, nefa koa tsy mety ilay manao hoe Bary lava satria misy te hihinana vary lava amin'izao fotoana izao, te hihinana an'izay vary lava izay ho atao laoka amin'ny vary sosoa, mahafantatra vary lava nareo an? Mino aho fa fantatrareo tsara izay, dia. Zavatra nataon'izy ireo dia anisan'ny namotika, raha tsy mino ianareo dia andeha ho arahantsika ilay reportage vetivety miresaka an'izay zavatra mihoam-pampana nataon'izy ireo teo amin'ny diploma honoris causa izay azoko izay fa tsy za, tsy za, tsy za no tompon-kevitra tamin'io an! Sao dia hisy hilaza indray hoe ny tenako no nahatonga an'io zavatra io. Fa raha ohatra moa nareo manizingizina hoe tena izaho dia hoy izaho hoe aa tsy izaho anie no nanao an'io e. Ity no pejin'ny fiadidiana ny Repoblika. Naseho sy naderadera ny diplaoma lehibe azon'ny filoha malagasy tany Milan, Italie. Izy sy ny mpitarika ny oniversite ary ny minisitry ny fampianarana ambony niara-naka sary ho fanamarihana ny fotoan-dehibe. Andro maromaro taty aoriana, navoakan'ny Wake Up Madagasikara tamin'ny Facebook-ny fa tsy ilay oniversite Milan voasoratra ao anatin'ilay fampitam-baovaon'ny fiadidiana ny Repoblika nanome azy ilay diplaoma. Tsy izy, ary tsy araka ny deradera voalohany tetsy ambony ity zava-nisy ity. Tahaka izao no nanambaran'ny Wake Up Madagasikara azy. Amin'io sary navoakan'ny fiadidiana ny Repoblika io, ilay manosonia ilay memorandum ary manome ilay diplaoma ny filoha dia Giovanni Neri no anarany. Mitondra ny iantsoana azy dia Magnifico Rettore ao amin'ny toerana misy azy. Mpisolovava no asany ary ny fantatray voalohany dia tsy miasa amina oniversite ao Milan izany mihitsy izy, Université Populaire de Milan no misy azy, tsy ny oniversite mihitsy izany fa manana sata tahaka ny fikambanana. Resaka fandraharana moa no tena resahantsika ato anatin'ny Tsy Mahaleo ny Sampona amin'ity anio ity. Te hilaza aminareo ihany anefa ny amin'ny hoe misy mpandraharaha izay tokony hanara-dalàna, ny rehetra ihany koa moa no tokony hanara-dalàna fa tsy ny hoe ny tsirairay fantipatenana ihany. Fa misy kosa mpandraharaha izay mpifaninana amin'ny sehatry ny politika ka manao fandraharana mba hahafahany manangom-bola hanaovany propagandy. Zay aloha dia efa manam-bola aho ampiasanay amin'ny propagandy e! Izy no vao manangona. Fa kosa dia te hiresaka amintsika aho hoe ny rehetra no tokony hanara-dalàna. Fa nisy kosa naverimberiko matetika tao anatin'iny vidéo iny ilay mpandraharaha saingy tsy notononiko ny anarany an! Tsy noteneniko hoe iza ilay mpandraharaha. Fa isika any an-tokantrano any an, mba omeko fotoana kely, hanao ankamatatra kely isika, iza ary iny mpandraharaha iny izay mahay ô? Iza ary izay mpandraharaha izay ô? Moa ve fantatrareo izay mpandraharaha izay? Fantatrareo ve izay? Nefany an, nefany an, teneniko sa tsy ho teneniko? Ho teneniko! Nefany an, ilay triple E Hainareo ve? Fantatrareo ve? Misy tsy mahay teny anglisy an! Za zao dia niteny tamin'i Mama Meiza tao anatin'ny resadresaka hoe. mianara teny anglisy, mianara teny anglisy fa hiditra amin'ny sehatry ny fandraharahana avo lenta ianao. Resaka fandraharahana le raha an, dia tsy maintsy teneno izay fa mila mianatra teny anglisy tsika. Le triple E, E. Ah, hainareo izay e! Mino kosa aho fa efa tokony ho hainareo amin'izay e! Izay ve dia tsy ho hainareo kosa e! Mody fanina indray an! Mody fanina nareo raha tsy mahay an'izay! Fantatrareo izay, ary tena fantatrareo. Resaka fandraharahana moa le resakitsika dia tsy mivaona ao anatin'izay resaka fandraharahana izay isika. Izy io tokoa manko dia misy ireo mini tsy manara-dalàna, izy ireny dia tsy maintsy, tsy maintsy, tsy maintsy fongorintsika. Ankoatran'ireo sakaizako, ankoatran'ireo miaraka amiko dia tsy ataontsika n'inon'inona izy ireny fa namantsika ireny ary dia miaraka amintsika hatrany hatrany saina fa tsy hivadika. Misy an'ilay namako anankiray iny izay inoako fa tsy hivadika amiko kosa aloha iny e! Tsy hivadika amiko iny an! Izay mpandraharaha nahita zava-tsoa ary raha tsy mino nareo dia andeha ho arahantsika ity fanadihadiana fohy miresaka azy ity. Andro vitsy lasa izay, nanontany isika hoe avy aiza ary ny vola nahafahan'ny mpanolotsaina manokan'ny filoha, Andriamatoa Mbola Rajaonah, nividy an'ireto fiara amina miliara maro aderaderany ao anatin'ny garaziny ireto. Manomboka mivoaka ankehitriny ny marina momba ity lazaina fa tanana ankavanan'ny vadin'ny filoha ity. Navoakan'ny gazety mpiseho isan'andro araka ny fanadihadiana manokana nataon'ny MLE fa anisan'ny nahatonga ny fananam-be tampoka ny raharaha andramena tany Singapour. Raharaha efa adinon'ny mpanara-baovao tanteraka na niniana tsy noresahana intsony. Mbola Rajaonah dia isan'ireo tompon'antoka tamin'ny raharaha iny. Izy mihitsy no tompon'ny bizina raha ny fanamarinam-baovao natao. Tsy nihetsika teto an-tanindrazana izy rehefa voasakana tao Singapour ny sambo nitondran'ireo andramena, saingy tsy natombon-tsiraka mihitsy izy. Niantso an-tariby hatramin'ny efa-divy haraina te hamantatra na voavaha ny olana na tsia. Ny 15 febroary 2014 tokoa no niala teto Madagasikara ny sambo iray nitondra conteneur misy ny andramena miisa 30. Entana saika alefa any Hong Kong saingy voatana tao Singapour raha tokony ho seranana andalovana fotsiny tao. Nikoropaka avokoa ny mpiara-mibizina taty Madagasikara ka nandefa solontena nandeha nifampiresaka tany an-toerana saingy nandamoka ny dia. Mbola voatana ihany ireo andramena. Tsy nijanona teo fa delegasiona hafa indray notarihin'ny minisitra Antelma Raparany no nalefa tany an-toerana nanazava momba ireto entana amina miliara maro ireto. Raha ny vaovao voarainay dia mbola isan'ireo nandresy lahatra mafy ny handefasana an'ireo delegasiona ireo i Mbola Rajaonah. Ny fitsarana tany Singapour dia efa namoaka didy momba ilay mpandraharaha Wong Wing Keong, voasazy an-tranomaizina telo volana ary lamandy mitentina 500 dolara tamin'iny raharaha fanondranana andramena an-tsokosoko iny. Dia mba nanao fitoriana ihany koa fitondrana malagasy teto Antananarivo anenjehana ireo malagasy tafiditra amin'ity raharaha ity saingy hatreto nitsefotra ny raharaha. Tsy nisy tohiny. Nampanginina tanteraka. Kay Mbola Rajaonah no isan'ireo voaresaka ao anatiny. Tsy mahagaga. Vita ny resaka tao anatin'ny Tsy Mahaleo ny Sampona androany. Eo ny resaka tsingerinandro nahaterahako, izay sarobidy sy tokana aman-tany ny zavatra niseho tao anatin'izay tsingerinandro nahaterahako izay 59 taona ny tenanay. Mahafinaritra ilay izy. Ary inona moa no resahana fa dia veloma izany ho amin'ny manaraka indray ny fandaharana Tsy mahaleo ny sampona manome fotoana anao ho amin'ny Tsy mahaleo ny sampona manaraka indray.